hafatra tena sarobidy mba tsy hipetraka tompoko-tsika fa tena mitalaho ianao hangataka anao Tompo inona no hafatrao ho ahy ho an'ny vaovao mahafaly amin'ity taona ity. Mba mitsangana azafady isika rehetra. Ho anao izany. Ho anao ny hafatra. Ho antsika ny hafatra. Izaho miteny aminareo fa ambaran'i Jesoa Kristy antsika mialoha amin'izao hafatra izao ny zavatra rehetra rehetra ary tokony hananantsika fahamailona sy fitandremana satria miteny amintsika mialoha Andriamanitra. Dia hivavaka ho an'ny mpitondra hafatra isika. Izao, hanandratra ny tananao ianao hivavaka ho azy. Ho feno ny fahasoavan'Andriamanitra izy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Jerosalema, ary amin'ny herin'ny Fanahy Masina, izay mirehitra aminao, mirehitra aminao, mirehitra eo am-bavanao, ho afaka ho an'ny fiangonana. Andriamanitra hametraka teny aminao, tenin'ny fahamarinana, teny milaza ny zavatra rehetra rehetra tian'Andriamanitra ambara, na fananarana, na fanitsiana, na famporisihana, na filazana ny ho avy na ny ankehitriny. Ho fankaherezana ny Fiangonana, ho jiro manazava ao anatin'ny haizina, dia ny hafatra ho an'ny rehetra rehetra, ho an'izay tonga eto eo am-bavana, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aoka izay manan-tsofina hihainoana hihaino izay lazain'ny Fanahy Masina ka ampitain'ny Fanahy Masina amintsika amin'ny alalan'ny vavan'ny mpanompo. Ataovy voalohan-draharaha, ataovy priorité aminao ny asa fanompoana. Ahoana no ilazanareo hoe ampiseho anareo aho? Ahoana no ilazanareo fa apetrako amin'ny toerana avo nareo, nefa nareo mihitsy no tsy mety mihetsika? Ataovy laharam-pahamehanareo ny asa fanompoana. Aza ampitovianareo amin'ny adidy hafa rehetra izany. Fa lehibe ny asako, lehibe ny zavatra ampiandreketiko anareo. Ahoana ny hiparitahan'ny hazavana raha ataonareo an-tsirambina ny asa fanompoana? Mila mpanompo aho. Tsy mitady olona ho toloram-potsiny foana aho, fa raha tianareo no aseho dia manompoa. Davida niasa. Niandry ondry izy, fa tsy nipetra-potsiny. Josefa niasa. Nanao izay rehetra nampiandreketina azy izy, ary hita fa natoky izy, dia nametrahana fanarana lehibe kokoa. Eny fa na tany an-tranomaizina ary. Fa ianao, manao inona ianao? Ataonao inona ny fiainana nomeko anao? Nahoana ianao no tsy manompo? Laninao hipetrahana fotsiny ny fotoananao nefa manana tanjona ho anao, manana projet ho anao aho dia anontanianao foana hoe fa maninona no tsy tanteraka fa ianao tsy mihetsika. Misy dikany ianao, misy antony ny fisianao, za no antom-pisianao, tsy olona ny antom-pisianao fa za, Andriamanitra saro-piaro aho. Manontany ahy foana ianao hoe fa maninona ny fiainako no ohatr'izao? Satria ianao tsy miaina ny antom-pisianao, fa namorona antom-pisiana hafa ianao. Miverena amiko, miverena amiko. Miverena amin'izay nitsoko anao. Aza mamorona lahasa hafa. Fa raiso ny poste-nao. Raiso ny anjara asanao. Aoka ianao hatoky eo amin'izay ametrahako anao. Aza miezaka hanao zavatra be dia be. Tsy mila an'izany aho. Tsy mila ny zavatra ataonao aho, ny zavatra andrasako dia ianao mankatò ahy. Satria ny fankatoavana ahy ihany no ahazahoanao fahasoavana, fankatoavana ahy ihany no ahazoanao fiainana, fa ny ankoatran'izay dia zava-poana. Maty ny asanao rehetra raha ohatra ka tsy izaho no maniraka anao. Mbola ampianarina an'izany ve ianao? Firy taona ianao nanompo? Firy taona ianao tato? Dia mbola ampianarina ve ianao hoe mila mihaino ahy ianao? Ajanony io asanao io. Ajanony io asa tsy avy amiko io. Fantatrao ny ambarako. Dia ataovy ny asako. Tsy nareo rehetra no ambarako an'izany fa sasany aminareo mahafantatra ny tena, ajanony io asanao io dia avia manaraka ahy. Fa tsy hamokatra eo ianao, tsy hamokatra eo ianao satria ianao mandany planiko ho an'ny fiainanao. Mila olona matotra. Tsisy fahazavana tsy matotra zany. Za no rain'ny fahazavana. Za dia Andriamanitra matotra. Tsy mivazivazy aminao aho raha maniraka anao. Tsy mivazivazy aminao aho raha nanome toeram-panompoana anao. Fa manana tanjona aho. Ianareo no faly amin'ny titre, ianareo no faly amin'ny hosotra, fa tsy izany no mahafaly ahy. Tsy mahafaly ahy ny hosotra ao anatinao, fa ny fanatanterahanao ny asa ampanaoviko anao no mahafaly ahy. Tadidio fa tsinontsinona io, tsinontsinona io hosotra io, raha tsy ampiasanao amin'ny tokony ho izy. Tsinontsinona io talenta anananao io zanako, io fahaizanao mihira io, io fahaizanao mitendry io, io fahaizanao mandihy io, io hatsaran-tarehanao io, tsinontsinona io! Za no nanome an'io, fa raha tsy ampiasainao amin'ny tokony ho izy io dia aizina ho anao. Ianao ihany no namono ny afo. Tsy nisy mpamono afo teo fa ianao ihany satria nanalavitra ny lalako ianao, nanalavitra ny projet-ako anao ianao. Nolavinao ny projet-ako. Manana tetikasa tsara be ho anao aho. Nampanantena tany tondra-dronono aman-tantely aho fa ianao nahita tany hafa. Avotsory androany. Avotsory. Avotsory izay rehetra nofinofy tsy napetrako tao anatinao. Fa manimba anao io. Ianao mihazakazaka manenjika zavatra tsy natolotro anao. Tsy ho azonao izany io zanako a. Ho reraka fotsiny ianao. Lany eo ny herinao, fa tsy any ny lalana. Dia mbola matory ihany ve ianao? Mbola matory ihany ve ianao nefa za no miresaka aminao e? Tsy masiaka aho akory, fa tia anao amin'ny fitiavana madio aho. Tsy ny hahatonga anao any an-danitra ihany no tanjoko, fa ny hanananao fiainana ary hanananao azy be dia be dieny mbola ety ambonin'ny tany. Diso ny hoe nampitondraiko enta-mavesatra ianao. Diso ny hoe nampitondrako aretina ianao. Diso ny hoe nampizakaiko fahantrana ianao. Diso izany, fa ianao tsy manaraka ny lalako. Tsy natao hiaina ao anatin'ny alahelo ianao, fa ianao manenjika zavatra mitondra alahelo ho anao. Fiainana no planiko anao. Fiainana no planiko anao. Fa anjaranao misafidy. Tsy manery anao aho. Za no nanome safidy anao. Tsy hanao didiko fe lehibe aho. Fa avelako ianao. Raha hisafidy fahafatesana ianao dia andany. Fa Andriamanitra tsy mitana an'iza n'iza. Tsy mitana an'iza n'iza. n'iza ho andevoko aho, fa olona afaka avokoa ianareo. Safidio ny hampiasanareo ny fahafahanareo. Mandehana any amin'ny lalan'ny fonareo. Mandehana any amin'ny lalan'ny fonareo. Fa za manana plan tsara be. Manana ny tsara indrindra aho omena anao. Fa mandehana any amin'izay tiako fonao. Ny tetikasako ihany no mahasoa anao, ny tetikasako ihany no mahavelona anao. Fa mandehana any amin'izay irin'ny fonao. Dia hiala tato ve ianao? Zanako, hiala tato ve ianao? Ato ny sitraky ny foko ho anao. Dia mbola hitsoaka ho aiza ihany ianao? Olona ve? Vola ve? Zavatra ve? Inona ny hitsoahanao ato? Za anie no hitsoahanao e! Mijanona. Mijanona. Tiako nareo hitoetra eo amiko foana satria zanakao malalako. Tsy foko nareo, tena tsy foko fa nareo no mahafoy ahy. Aza manahy fa za mamindra fo foana. Za mamindra fo foana. Mandehana any amin'izay lalan'ny fo nareo fa tandremo fotsiny fa sao tara loatra. Tiako ianao zanako. Tiako ianao. Tsy tiako ho very ianao. Fa safidinao izany. Safidinao izany. Tsy manery an'iza n'iza amin'ny safidy ianao. Dia mbola mitana roa ihany ianao. Sady manompo ahy ianao no manompo zavatra hafa. Ajanony. Ajanony. Zanako ô mandratra fo ny zavatra ataonao. Ny fon'ny rainao no ratrainao. Andriamanitra saro-piaro aho. Andriamanitra saro-piaro aho. Aza filafilainao ny fitiavako. Fa na ianao ahy na ianao tsy ahy. Fa aza mijanona antenantena. Tsy mahafoy anao aho. Fa raha any lalin'ny fonao dia mandehana hoa, mandehana! Aza ataonareo tsinontsinona ny nahafoizan'ny zanako ny ainy teo amin'ny hazofijaliana. Rano nalatsany, ny rano nalatsany mba ho avotra ianao, fa ianao mbola misafidy ny ho faty ihany. Ny rano nalatsany mba hahazoanao famindram-po dia araraotinao ny famindram-poko. Aza ataonareo tsinontsinona ny zanako. Aza mampalahelo ny fanahiko nareo. Nga nareo raha ara-panahy dia tsy mampalahelo intsony ny ataonareo? Nga nareo raha mandeha ara-panahy dia mahazo famindram-po foana? Miteny anareo aho hoe manamasina tena. Aiza ny fahamasinanareo? Aiza ny fahamasinanareo? Fanirianareo hoe fahazavana fa aiza ny fahamasinanareo? Manomboka any amin'ny kely indrindra izany teniko izany mihatra hatramin'ny lehibe indrindra aminareo, na ara-nofo na ara-panahy. Tsy ny antom-panahy ihany no itakiako fahamasinana fa ny zaza ara-panahy koa. Ianao milaza ny tenanao hoe mbola olon-tsotra io, tsy manan-toeram-panompoana, ianao no itakiako fahamasinana fa tsy hoe satria ianao mpanatrika dia tsy mila masina ianao. Nafoizan'ny zanako ny ainy ianao. Mila anao masina aho. Maro aminareo tsy te handray toeram-panompoana satria tsy te ho. masina, satria matahotra ny ho masina. Fa na tsy manompo ary ianao, mitaky fahamasinana aminao ny fidirana any an-danitra. Fidirana any an-danitra tsy manontany anao hoe inona ny asam-panompoanao, fa ny fahamasinanao, ny fifandraisanao tamiko. Aiza ny fahamasinanareo? Aiza? Samy miteny ve nareo hoe masina zao? Fa nareo nainkerira hitsara ny hafa. Nainkerira hitsara ny olon'izao tontolo izao. Fa aiza ho aiza nareo? Nareo manao tsinontsinona ny zavatra efa fantatrareo. Nametrahako harena sarobidy nareo. Dia ataonareo tsinontsinona izany. Izao tontolo izao tsy mahalala ny zavatra fantatrareo. Mahalala mihoatra nareo. Fa mitondra tena toy ny tsy mahalala. Efa niantso anareo aho tamin'ny anaranareo tsirairay avy, fa nareo tsy te hahalala. Nareo tsy miantso aho raha tsy mila. Izany ve ilay fitiavana? Terena ve nareo? Terena ve nareo hanompo? Terena ve nareo hitia ahy? Raha tsy terena ve nareo tsy hanao zavatra mihitsy? Tsy maintsy baikoina foana ve nareo? Tsy maintsy baikoina ve vao hanangana vondrom-bavaka? Tsy maintsy baikoina ve vao handeha hitory? Miandry ny hafa foana? Fa nataonareo inona ny Fanahiko Masina nataoko ao anatinareo? Inona fotsiny ny ilanareo Fanahy Masina raha tsy ampiasainareo akory? Tsy miasa nareo fa miandry alefa, miandry rariny foana. Dia miteny nareo Tompo a ity ahy irao fa nareo tsy mihetsika. Mampalahelo ahy ny ataonareo. Matoritory eo ambony fahasoavana be nareo. Maro no maniry ny zavatra omeko anareo. Fa nareo mitsoaka fahasoavana. Nareo mitsoaka fahasoavana, famonjena ny arinareo. Hafa mihitsy ity fiangonana ity eo anatrehako. Tiako manokana ity fiangonana ity. Mahasaro-piaro ahy. Nomeko ny tsara indrindra. Nataoko miavaka amin'ny rehetra. Tsapanao ve? Tsapanao ve fa miavaka ianao eo anatrehako? Tsapanao ve fa tiako ianao, nataoko ato, napetrako ato? Fa ianao tsy mbola nanasoa an'ity fiangonana ity akory, fa ny an'Izahay ihany. Tsy vonona hanome ianao. Terena ianao vao mihetsika. Fitiavanareo ahy ve izany? Izay ve ny fetran'ny fitiavanareo? Aiza ny fahafoizanareo? Mbola misy aminareo mimenomenona manome fanatitra ao an. Aza omena. Aza omena fa tsy ilaiko izany. Tsy mila an'izany aho. Ataoko inona ny volanareo? Tsy ilaiko izany. Ho eto aminy ianareo. Tsy mila vola fa mila ny fonareo sincère eo anatrehako. Mila ny fonareo madio aho manatitra fanatitra eo aho. Mila ny fonareo madio aho manatitra ny ampahafolon-karenanareo. Tsy ilaiko ny ampahafolon-karenanareo fa ny fonareo no jereko. zanako lahy tokana, tsy mahafoy ny ampahafolony akory. Nefa za ihany no manome azy. Inona no mba efa nataonareo an'ireo mpanompoko ireo? Inona no mba efa nataonareo an'ireo? Fa tsy matory ireo noho ny aminareo. Mirotoroto ireo noho ny aminareo. Mahiry ireo noho ny aminareo. Fa nareo mitsara no amin'ny ainareo. Inona no efa nataonareo? Inona ny anjara birikinareo? Inona mba efa Inona ny tombony amin'ny fisianareo? Misy tombony ho ahy ve ny fisianareo ato amin'ity fiangonana ity? Fa ny mpanompoko tsy hajanareo. Za koa arianareo. Maika hahatsapa nareo, maika hahazo, maika handre fa mora manadino. Mora reraka nareo, tsy te hanome be loatra. Nefa za manome 100%, isaky ny manome. Ny tsara indrindra no omeko, isaky ny manome. Tsy ondry ao anatin'ny valako nareo fa noraisiko ho anisany ary nampitoviako amin'izy rehetra. Aiza ny fankasitrahanareo ahy? Tadidio hoe taiza no nitsimponako anao. Tadidio hoe taiza ianao, taiza no nisy anao. Dia izao ny fiainanao miarina. Fa ianao tsy mbola nafoy ahy. Nefa izaho nafoy be ho anao. Ny tsy mampandroso ny fiainanao dia ny fonao manadino ahy. Manadino ny soa nataoko. Ny tsy mampandroso ny fiainanao dia ny fonao manalavitra ny lalako, ny fonao te handeha amin'izay tiany. Mpanadino nareo. Inona ny hafatra tamin'ny herintaona? Inona ny fampianarana tamin'ny herintaona? Ary tamin'ny roa taona? Ary tamin'ny telo taona? Izaho niteny hoe ny teniko tsy miverina amiko raha tsy mahavita izay nanirahako azy. Fa adinonareo, dia tsy hitanareo akory ny fahatanterahany. Tsy hisy fankasitrahana miverina aty amiko akory, tsy hisy fisaorana miverina aty amiko akory, satria adinonareo ny fampanantenana, dia tsy mahita afa-tsy ilay maizina amin'ny fiainanareo nareo. Tsy fantatrareo akory hoe efa betsaka ny notanterahako teo amin'ny fiainanareo. Ho avy ny fotoana hanginako. Ho avy ny fotoana tsy hanomezako. Ho avy ny fotoana tsy hanatrika. Fa araraoty ny fisiako eto aminareo. Araraoty dia mbola miteny aho dia henoiko. Hoy ianao hoe, Andao ahy ve hono Tompo? Izao no ambarako anao, Ianao no mandao ahy, ianao no lasa lavitra, dia tsy handre intsony, tsy hahita intsony, tsy hahatsapa intsony, raha tsy miverina izao ianao. Androany no fotoana omeko anao hiverenanao amiko. Aza ara-teny izany. Androany ny fotoana omeko anao. Aorian'ny androany, safidinao amin'izay. fanapahan-kevitra ao izay. Tsofina rano isika tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta sy amin'ny herin'ny Fanahy Masina, tonony tanteraka aminao, manteraka ny fanahinao ny ainao, ny vatanao izao tsodrano izao. Andeha mendrika an'Andriamanitra ianao ka hahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Ny afon'Andriamanitra izay nirotsaka ka nanteraka ny fanahinao sy ny ainao sy ny vatanao teo hitondra anao lavitra ka tahaka ny afo ao anatin'ny maizina ianao handrava ny manda ny satana rehetra. Tsodrano amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta. Hazava mandrakariva ny lalanao, satria ny Tenin'Andriamanitra no fifalianao, izay afo fanilo mirehatra mialoha lalana anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, na handalo aloky ny fahafatesana aza ianao dia ny fahazavanao mirehatra foana ary mitoetra eo aminao mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, ny. Tsodranon'Andriamanitra izay mirotsaka aminao izao dia ny afon'ny virjiny hendry izay tsy ho faty mandrakizay eo aminao, ary ny solika izay noraisinao tao anatin'ity alim-bavaka ity no antoka hirehetanao mandrakizay mba hanam-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'lanitra. Tonony tanteraka aminao izany tsodrano izany. Amen. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, manonona aminao aho fa teraka aminao ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ekleziasta na Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahavalo hoe, Aoka ho fotsy mandrakariva ny fitafianao ary aoka tsy ho diso diloilo manitra ny lohanao. Manonona ny fanahinao fahamasinana, manonona ny fanahinao faharetana hatramin'ny farany mandra-piavin'i Jesoa Kristy eny amin'ny rahona lanitra. Manonona aminao koa izao tsodrano izao, Jehovah Jireh hamatsy anao, Jehovah Shalom manome fiadanana anao, Jehovah Shammah ho eo anatrehanao mandrakariva, ary Jehovah Rapha hanasitrana anao, ary manana an'i Jesoa Kristy ianao dia manana ny zavatra rehetra, ambinina amin'ny zavatra rehetra, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy tononiko fa tanteraka aminao izany izao, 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 amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Amen. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, ao amin'ny Fanahy Masina sy ny heriny, tononiko anao izao tsodrano izao. Ny Fanahy Masina mamelona anao amin'izay mety reto-pahafatesana rehetra eo amin'ny fanahinao. Ny Fanahy Masina mamoha anao amin'ny torimasom-panahy. Hamangy anao sy hikasika anao isan'andro Izy. Hamolavola anao raha sendra mania ianao, raha sendra manadinodino ny toerana misy anao ianao, raha manao atsirambina ny asa fanompoanao ianao. Fanahy Masina mamerina anao amin'ny laoniny. Fanahy Masina ilay fahazavana no hitarika anao. Ary satria zanak'Andriamanitra ianao dia hiavaka ianao amin'ny andro sarotra. Hiavaka ianao amin'ny ady sy ny olana, ny vatokelin'i Davida nandavo an'i Goliata feno herin'Andriamanitra, dia ho toy izany koa ianao, feno herin'ny Fanahy Masina, miatrika ny olana goavana rehetra, ka na handalo afo ianao tsy ho may, hitanana ianao tsy ho hendry, tanteraka aminao izany, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amena. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, izay mamono ny fanahinao amin'izao toetrandro izao ary maninteraka ny nofonao, izay afo rehetra nafafin'Andriamanitra sy nampitoeran'Andriamanitra ao anatinao, ny afon'ny fitiavana, ny afon'ny fanendrentena, ny afon'ny finoana, ny afon'ny fanantenana, ny afon'ny fifaliana, ny afon'ny fiderana. Maninteraka amin'ny fanahinao izany. Ary ny herin'ireo dia tena ho fitaovam-piadiana ho entinao miatrika an'ity taona 2024 ity. 12 volana feno fiadanana, feno fifaliana, 12 volana feno fahagagana ny fiainanao, 12 volana hanehoan'Andriamanitra ny fahavelomana. aminao. Ho feno fahatsaran'Andriamanitra ny fiainanao rehetra. Ho feno voninahitr'Andriamanitra ny fiainanao rehetra. Ary fiadanana sy famindram-po manaraka anao amin'ity taona ity. Ary ho hita eo aminao fa velona ny Tompo Andriamanitra izay tompoina. Momba anao ny tana-maherin'Andriamanitra. Ary mamoaka anao am-boninahitra Izy. Amin'ny anarana i Jesosy maninteraka aminao izany. Amen. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta sy ny herin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra, tononiko haninteraka anao izao tsotra izao, amin'ny vatanao, amin'ny ainao, amin'ny fanahinao, amin'ny momba anao ray manontolo. Tsy azo afenina intsony ianao satria ny fahazavan'i Jesoa Kristy miposaka aminao. N'aiza n'aiza misy anao dia hita amin'ny manodidina fa misy fahazavana ianao dia Kristy ilay fahazavanao. Tsy azo afenina ianao fa mamiratra ianao any anaty haizina. Miposaka ianao any anaty haizina. Izao tontolo izao mety haizina fa ianao no miposahan'ny fahazavana. Manonona amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy sy ny hery vaika amin'ny Fanahy Masina. Ny a ny kiraro fahavonona ny toronao dia afo mirehatra. Andeha lavitra ianao amin'ity taona ity. Hitory ny vaovao mahafaly ianao amin'ity taona ity. Satria ny kiraronao dia afo mirehatra. Hitondra anao hahery vaika handeha. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ny finoanao dia mirehatra. Ka na iza na iza tsy manam-pinoana eto amin'izao tontolo izao, mirehatra ny finoanao fa velona izay Andriamanitra Tomponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, mirehatra mirehatra eo am-bavanao ny tenin'Andriamanitra. Manteraka any anaty fanahy izay torianao. Manasitrana, manafaka, manangana, mamboly ary manarina ny tenin'Andriamanitra mivoaka eo am-bavanao. Tononiko izany, tanteraka aminao izany amin'ity taona ity, amin'ny anara-maherin'i Jesoa Kristy, n'aiza n'aiza misy anao dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao. Amen. Amin'ny anaran'izy Ray, Zanaka, Fanahy Masina no sofako anao amin'izao fotoana izao. Fa tena hanao laharam-pahamehana, hanao voalohany vavaka sy ny fiombonana amin'Andriamanitra ianao. Mitsodrano anao amin'izao fotoana izao fa ireo tenin'Andriamanitra omenao tamin'ity androany ity, ny hafatra nomen'Andriamanitra anao, dia ho saintsainao andro aman'alina izany, ary hampiatra izany ianao, ka ambarako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta amin'izao fotoana izao, fa hiadana amin'ny lalanao rehetra ianao. Ambarako amin'izao fotoana izao, fa homby amin'ny ataonao rehetra ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, dia afon'Andriamanitra ao anatinao, tsy ho faty mandrakizay, amin'ny rehetra manodidina anao ianao. Tso-dranonao amin'izao fotoana izao, isak'andao ny aizin'ny aretina, ny aizin'ny faharatsiana, ny aizin'ny tsy fahalalana Andriamanitra rehetra. Hiorina tsara ao aminao. Amen. Rahalahy sy anabavy, n'inon'inona fanompoana ataonao izay tsy manam-pahamasinana tsy eto amin'ny Tompo, sasa-pôna zéro izay izay fanompoana ataonao raha tsy misy ny fahamasinana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, ary amin'ny Fanahy Masina sy hery, za mitso-dranana ny Fanahy Masina sy ny heriny manontolo hanome anao ny faherezana sy fahasahiana hanao tsia amin'ny ratsy rehetra, hanao non amin'ny ratsy rehetra, handà ny ratsy rehetra, hifady ny ratsy rehetra, handaka ny ratsy rehetra, handripaka ny ratsy rehetra, hanao non amin'izay ratsy rehetra toy ny Satana, ny fahafamasinana ianao. Ary mitsodrano anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ahita ny Tompo ianao. Ahita ny Tompo ianao amin'ity 2024 ity. Ahita ny Tompo ianao satria ny herin'ny faherezany ny Fanahy Masina. Hanome anao izany fahasahiana hanao tsia, hanao tsia, hanao tsia, hanao tsia amin'ny ratsy ianao. Hankahalasa ny adina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tanteraka aminao izany. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy ny herin'ny Fanahy Masina, tononiko aminao, noho ny fanapahan-kevitrao nisafidy ny hanompo an'ny Tompo androany, dia ilay Rain'ny fahazavana, ilay tsy manam-piovana sy eo amin'ny aloky ny fahafa, ny aloky ny fahafatesana. Indro. Tononiko aminao fa feno, atsipy, fenoin'ny Tompo ny afo, atsipin'ny Tompo ny afon'ny fifohazam-panahy ao amin'ny tokantranonao, dia hahita sy hahatsapa an'izany ianao. Dia indro, ny ao aminao sy izay rehetra ankohonanao dia horaisin'ny Tompo an-tanana, ary tononiny aminao ihany koa. Ny fankatoavana, hitehirizana ianao ao aminao tsy haharitra ho aminy mandrakizay, dia akory, akory ny hetahetany, ny hahitany ny firehetany izany afo izany aminao, aza matahotra, fa momba anao ny Tomponao. Amen. Riba Shekinah Maya Lala Shekinah. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta sy ao amin'ny fanomezan'ny Fanahy Masina ny fifamorananao. Ilay Andriamanitry ny fiadanana anie hitahiry ny fanahinao, ny ainao, ny vatanao, tsy hanan-tsiny amin'ny zavatra rehetra. Ary rehetra ao anatinao anie ny afon'ny fahendrena, ny afon'ny faherezana, ny afon'ny fitiavana, ny afon'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Hitondra anao eo amoron-drano mampangatsiatsiaka ny Yaveh, ary hampandre anao ambony vily maitso. Hisidina avo toy ny voromahery ianao, hihazakazaka tsy halala sasatra, handeha tsy hahavozana. Ary indro Yaveh Andriamanitra nanala anao tamin'ny fitaka mandevy ary mampijoro anao ambony vatolampy, ka hanaovanao laharam-panonerana amin'ny fanompoana manomboka androany. Ny tanana fanafana amin'ny fahamarinan'Andriamanitra ankahery anao amin'ny fanompoana rehetra izay ataonao. Amen. Tsodrano amin'ny anaran'i Jesosy aho, ao amin'ny Fanahy Masina mahery, eto anatrehan'ny Ray. Ianao izay efa ao amin'ny fanompoana, ho amarinin'ny Tompo ny ministera misy anao. Misy afo mirehitra ao amin'ny fanompoana misy anao, izay asain'ny Tompo ataonao vanona avokoa. Ahitan'ny Ray voninahitra. Ho anao izay mbola tsy ao amin'ny asa fanompoana, amin'ity andro anio ity, amin'izao tsodrano izao, Hanokatra varavarana ho amin'ny fanompoanao Andriamanitra androany. Ho asehony anao ny lalan-kizoranao. Ho sintomin'ny fanahin'ny fitiavana ho amin'izany toeram-panompoana izany ianao. Ho tahiana ianao na mivoaka na miditra ao amin'ny fanompoana ataonao amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho mitsodrano anao androany. Iza n'iza toky eto. Miteny amin'ny fanahinao aho. Shekerene Yasaraba, amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny herin'ny Fanahy Masina, efa natrehan'ny Ray. Mitsangàna ka mamirapirata, fa miposaka ny fahazavanao. Oh Shekerebebebebe, mireheta, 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 amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny anaran'izy Ray Zanaka Fanahy Masina, satria Ianao fahazavana, dia ambarako, atahoran'ny fahavalonao rehetra Ianao, ho esorako ny olona iray monja izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta, ny rano be navoakan'ny vavan'Izany dia natelin'ny tany fa ny vavan'ny tany tenany izany. Tsy ho azon'ny fahavalonao ianao. Ny fahavalonao diso fanantenana tanteraka aminy ianao. Atahoran'ny fahavalonao ianao. Tsy samy fanenanao ny fahavalonao. Aza mihaona aminao, ataon'Andriamanitra vaky mandositra ao amina falalana iray no anatonany anao falalana fitonao tsy sitrana eo anatrehanao, satria momba anao Andriamanitra mampahazo anao voninahim-pandresena. Ambara amin'ny anaran'i Jesoa Kristy fa na inona na inona fandrika anelezana anao, na ny ainao na ny fanahinao na ny vatanao, dia levona toy ny tsy misy izany. Noho ny anaran'i Jesoa Kristy tapitapaka ny tosoronanana ny vato ny fahavalonao rehetra, na firy na firy isany, na firy na firy karazany. Tahaka ireny fantsofina ireny eo anatrehan'ny anjelin'i Jehovah izy, maina sady mandalo ny lalana. Aina tsara toetra. Azo maniry amoron'ny rano velona. Ravinao tsy maratra. Ny voninao tonga ara-potoana. Ny ataonao vanona avokoa. Ny fiainanao tsy matahotra izay fahamainana. Ary ny fahasoavana amin'izay misy anao dia avy. Fa fahazavana mirehitra tsy ho faty mandrakizay Fanahy Masina ary tanteraka izany amin'ny anaran'Izy Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Amen.